manolotra hatrany arahaba mba mimpiraritsoa atsika tsirairay avy zay manjoy tsy tapaka ary efa dodina ny manaraka izao fotoana fampaherezana irahantsika am'izao onjapeo sy tambajotra mahafinaritra atsika tsirairay avy izao mba atsika ny fotoana araky ny mahazatra asaiko anao mba hiaraka ivavaka asika Andriamanitra ray tsy toa ankehitriny dia feno fisaorana anao mitafotafo izahay noho ny fitiavana safinono ka ataonao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Tsy tambo-isaina izany fa ny azonay tenena Jesosy eo dia mankasitraka feno f'Andriamanitra fitiavana ianao. Soronao ihany koa satria mbola afaka manjoy amin'ny kahalalahana izao fandaharana izao izahay tsirairay avy. Inganay Tompo ity fotoana ity mba ho kion-dalana anankiray anova ny fomba fijerinay ary ihany koa ahatonga anay anana fanoloran-tena misimisy kokoa anao hatrany ary ahatonga anay ahery ihany koa ampanarahana anao. Anaranao Jesosy Kristy io no ahafahana mangataka ny vavaka. Amen. Ny lohahevitra izay hoentina amintsika amin'ity androany ity dia hoe mpanjiny ny hafa fa aza jerena fotsiny. Mpanjiny ny hafa fa aza jerena fotsiny. Mahafinaritra mandrakariva ny mijery tantara tena nisy ao amin'ny Baiboly ary tsy ambaka ireo tantara izay mety ifandrehantsika any amin'ny hainao manjery na ny radio sy ny sisany izay tantara foronina fa ny tantara anaty Baiboly dia tena mahafinaritra ary ahafahantsika manovo hery ary mandray lesona tsara hatrany ihany koa. Ka asaiko anao mba hiaraka amiko amakivaky ny tantara izay voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apôstôly Asan'ny Apôstôly toko 13 ka manomboka eo amin'ny andininy voalohany no vakitsika. Asan'ny Apôstôly toko 13 manomboka amin'ny andininy voalohany ary tohizatsika hatreo amin'ny andininy 19. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany teny izany. Ary Petera sy Jaona niakatra eo an-kianjan'ny tempoly tamin'ny ora vasivy fotoam-pivavahana. Ary nisy nitondra lehilahy nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny izay napetrana isan'andro teo anoloan'ny vavahadin'ny tempoly, ilay atao hoe hitsara endrika, mba hangataka fiantrana amin'izay niditra teo an-kianjan'ny tempoly. No nahita Petera sy Jaona efa hiditra ao an-kianjan'ny tempoly izy, tena hangataka mba homena fiantrana. Ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe mijery anay. Hatreo aloha no andeha ho vakitsika ary hafana malala. Arak'izany tantara izany dia ny toe-javatra misy dia zao. I Petera sy Jaona dia andeha ho any amin'ny tempoly, izany hoe toerana anankiray izay ahatonga azy ireo azo antoka amin'ny famelan-keloka atolotra izao satria rehefa miresaka hoe ny tempoly dia andeha hanao fanatitra, andeha hangataka famelan-keloka ary andeha mitrana ny fivavahana amin'Andriamanitra. Maisy todina eo amin'Andriamanitra izy ireo. Maisy todina mba ahita fity amin'Andriamanitra ary ihany koa mba andre teny mampahery sy feno famelan-keloka ho azy ireo ho an'izy mirahalahy zany. Zavatra misy teo izao. Misy toe-javatra izay inona fa Andriamanitra mihitsy nanao azy. Zao manko ilay fanambarana amin'ny 17 teo. Noho nahitan'ny Petera sy Jaona efa hiditra ho eo an-kianjan'ny tempoly izy, ilay lehilahy malemy zany, tena hangataka mba homena fiantrana. Ry havana malala, ianao maika handray fitahiana amin'Andriamanitra, fa Andriamanitra kosa maika ny heveranao ny fitahiana ho an'ny hafa. Ianao maika ny hamalin'Andriamanitra ny filahanao, fa Andriamanitra kosa maika ny mba hijerenao ny filan'ny hafa. Rehefa andeha hivavaka ianao maika ny hanehoan'Andriamanitra fahagaganao anao, fa Andriamanitra kosa maika ny hampiasanao mba ahatonga anao ahafahan'Andriamanitra maneho fahagagana ho an'ny hafa. Zany zavatra tian'Andriamanitra ho atao amin'ny fiainantsika sy ianao rehefa tena mibanjina Jesosy Kristy marina. Ny tohin'ny tantara dia toy izao. Eo amin'ny andininy 5 dia nibanjina azy roa lahy tsara izy fa nanantena ahazo zavatra taminy.
Tamin'ity tantara ity dia lay lehilahy nale mitongotra zany eo am-bavahady amin'ny tempoly dia ny ao an-tsainy de zao meo mba mangataka re tompoko ary zavatra nandrasany dia vola na ihany koa fiantrana maro isan-karazany zao anefa lay Petera sy Jaona dia namaly fa tsy manana an'izany toe-javatra zany ary ny zavatra ray tsikarotra eo amin'ny fitantarana de zao eo ny faefatra ary Petera sy Jaona nibanjina azy ka nanao hoe mijery anay. Io teny anankiray izay naloaka ny vavan'ny Petera sy Jaona io dia teny fohy izay nanova toe-javatra be da be, teny fohy zay nampitsibadika zavatra anankiray teo amin'ny fiainan'ilay nale mitongotra ary teo aminazy mirahalahy ihany koa i Petera sy Jaona zany satria nahoana ny teny manao hoe mijery anay de midika izany fa hoe teny fohy ny fony fitiavana, teny fohy izay ahatsapahana fiverina manokana. Lay lehilahy miandro vola fa ny tenin'izy rahalahy kosa de hoe mijery anay tao anatin'izany teny hoe mijery anay zany nefa dia nafinaritra de zao tsapan'ilay lehilahy fa ny teny hoe mijery anay de teny izay maneho fahavonona fa anoana azy fa tsy hijery fotsiny. Lay teny hoe mijery anay de teny fohy mampanantena sady zavatra tsara ho an'ity lehilahy marary teo amin'ny tokotany ny tempoly ity. Ary lay teny hoe mijery anay dia teny fohy mitondra fankahirezana zay lehibe de tena lehibe tokoa. Ary ny lanjan'izany fankahirezana zany dia nahafahana nahatsapa ary azo ambara ihany koa hoe nanomboka teo amin'ny fandrenesan'ilay hoe mijery anay nanomboka teo ny fahasitranana sahady teo amin'ity lehilahy nale mitongotra ity. Ry havana malala tsy voatery ho vola aman-karena no andrasan'ny tompo aminao fa miandry izy ny anoloranao teny mamy mitondra fankahirezana, miandry izy raha mba hisokatra eo amolotra ao teny anankiray monja zay mety ampitsaka ny hafa melohany itotianao sy andehananao amin'i Jesosy Kristy. Dao mandramana zany azo tsy tanterahana zany eo amin'ny fiainantsika ny zavatra misy ihany koa zay nandrasana Andriamanitra tamin'ny Petera sy Jaona mba hahatonga azy ireo hita fifaliana sy hahatonga azy ireo ahatsapa fiadanam-po rehefa andeha hivavaka de ity. Rehefa niteny izy le hoe mijery anay ny azo antoka de zao tsy nipetropetroka, tsy nikentrona na hoe tamin'ny endrika zay vatravatra sy romodromotra fa le teny hoe mijery anay de enona ary ampoizina fa tao anaty endrika misarika, endrika fenitsika ary endrika zay mampita sahady fanantenana teo amin'ilay lehilahy zay nale mitongotra. Ny azo antoka de zao tsy tao anatin'ny molotra mivindavinda, tsy tao anatin'ny mety hoe lelana mitranga hoe mijery anay fa tena tao anatin'ny mety afaliana no nahafahan'izy mirahalahy tena tsy hoe mijery anay izany. Vokany ahoana ny fanambarana vokatra izay ndeha toy izantsika ny vaky teny ny 15 de nibanjina azy roa lahy tsara izy fa nanantena ahazo zavatra taminy. Vokany de zao nibanjina tsara any Petera sy Jaona ity lehilahy ity ary nahazo ny fitokisan'ny lay lehilahy sahady Petera sy Jaona rehefa niteny izy hoe mijery anay. Ny vokany de zao velom-panantenana ilay lehilahy zay nale mitongotra ary tao anatin'ny tsikitsika no ninony fa izy trangan-javatra zay mety tsy ampoizina amin'ity ndray mitoraka ity, trangan-javatra zay mety tsy ampoizina. Toy izantsika vaky teny amin'ny 19 na raha Jesosy hatrany namakitsika ny teny rehetra fa hoy Petera tsy manana volafotsy na volamena aho fa izay ananako no omeko anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mitsangatsangana. Ry havana malala teny zany fa na de tsy nanana vola aman-karena natolotra azy Petera, na de tsy nanana zavatra lehibe manokana nomena azy Petera
dia le zavatra tena manandanja indrindra eo amin'ny fiainana kristianina nanona tolotro Petera dia tsy ina zany fa lay tena feno finoana milaza manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta mitsangatsangana. Afaka mizara finoana tahaka izany ve ianao raha eo marina amin'ny Kristy ary rehefa avy niona tamin'i Kristy. Afaka miteny tahaka ny Petera ve tsika ka ananantsika marina izany finoan'i Jesosy Kristy izany ary azontsika aseho eo amin'ny fiainan-davanandro izany finoan'i Jesosy Kristy izany. Ho an'i Petera raha tsy mbola nahita ho an'i Petera matoa izy afaka niteny izany dia efa nahita ny herin'i Kristy izy, efa natsapa ny herin'i Kristy io izy dia afaka niteny izany. Afaka hiteny tahaka ny Petera ihany koa isika hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mitrangazo io zavatra izao. Raha toka efa niaraka tamin'i Kristy, efa nibanjana ny Kristy ary efa nifanerasera mandrakariva tamin'i Jesosy Kristy. Finoana pura, finoana tsy miaroaro mety hoe matahotra na misalasala hoe mitsangatsangana. Fa avy hatrany dia ahitana taratra mihitsy hoe raha lehilahy mitsangana. Zany no anana Petera. Finoana izay azo lazaina fa manana antoka tsy azosongosony. Izany finoana anana Petera izany. Tsy nahitana taratra fizahozahoana fa kosa finoana izay mifantoka teo amin'i Jesosy Kristy irery ihany. Ny zavatra azonao atolotra ihany koa dia izao. Ary zavatra andrasin'Andriamanitra atolotritsika dia manolotra ny tananao ankavanana, manolotra ny sandrinao entina hamonjena ny hafa. Ahoana ny toy ny tantara amin'ny 7 sokavantsika amin'ny Baiboly toy izay antsika mivaky teny. Ary noraisiny tamin'ny tanany ankavanana raha lehilahy ka natsangana dia natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny kitrokely. Ny tolo-tanana natao amin'i Petera dia nanampihery any raha lehilahy hiala tao anatin'ny fisalasalana izay mety nanana. Ny tolo-tanana izay nataon'i Petera tamin'ity lehilahy malemy tongotra ity dia nanampy any raha lehilahy mba ho tonga marina amin'ny fanasitranana. Ary lasa solon'ny tanan'Andriamanitra mihitsy ny tanan'i Petera nandray an'ilay lehilahy malemy tongotra. Ary ny azo antoka ihany koa dia izao, rehefa nanolotra ny tanan'i Petera dia azon'ity lehilahy ity antoka fa raha mandray ny tanan'i Petera izy. Rehefa avy niteny Petera ilay hoe mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta dia afaka nisy fakakana sy eo amin'ny fiainana. Inona tokoa zavatra nisy? Fa lasa tetezana nampifandray an'ilay lehilahy malemy tongotra sy Jesosy Kristy i Petera. Ary nino ilay lehilahy malemy tongotra dia ino fa sitrana izy. Natanjaka hatrany amin'ny kitrokely ary afaka nitsangana nanomboka teo dia terin'Andriamanitra izy. Dikany hoe mandray tanana ankavanana. Mety afaka raisinao ara-bakiteny, mety ihany koa arakevina fa izao. Tsy tia lala izay mety hoe sakana nisy izy. I Petera dia tsy mba nieritreritra ny hoe mamofona vety sa malotoloto sa sao dia hanimba ny akanjoko andeha hoentina hivavaka satria andeha ho any amin'ny tempolo moa teto i Petera sy Jona zany. Tsy mba nanisy elanelana, tsy mba nijery volon-koditra na nizahatavan'olona i Petera fa avy hatrany dia nanolotra izany tanana izany. Izay entina maneho fa ny olona nankareo amin'i Jesosy Kristy dia tsy manisy elanelana eo aminy sy eo amin'ny hafa fa mandray an-tanana ny fiainana tahaka ny andraisan'i Kristy an-tanana ny fiainana ihany koa. Ny toyan'ny tantara dia izao. Zavatra natolotry Petera ankoatr'izay ty. Rehefa sitrana tanteraka ilay nalemy dia eo vakintsika nandray ny toyan'ny tantara. Inona ny toyan'ny tantara? Amin'ny 9 Ary niatsambotra izy ka nijoro dia nitsangatsangana ary niara-niditra taminy eo akanjan'ny tempoly. Nitsangatsangana sy niatsambontsambotra sady nideran'Andriamanitra. Zavatra misy zany dia tsara ny manamarika fa rehefa andeha ho any amin'ny tempoly i Petera sy Jona dia nisy nametraka teo amin'ny tokonam-baravaran'ny tempoly moa zany ilay lehilahy malemy tongotra. Dia tsy mba nanana fialan-tsiny Petera sy Jona hoe raha lehilahy malemy tongotra zao tsisy azonay atao aminao fa zao andao aloha tsika hiaraka ao any amin'ny tempoly dia any Andriamanitra manao fakakanao anao. Tsy izay ny zavatra nisy. Fa navelan'Andriamanitra ho fitaovana hanova ny fiainan'ity lehilahy ity aloha
ilay Petera sy Jaona zay ndresana teo. Ka rehefa nisy fahagagana tany ivelan'ny tempoly dia mora ho amin'ny Petera sy Jaona nanasa an'ilay lehilahy mba hitsofoka ao anatin'ny tempoly. Nandraitsika alaim-panahy hevitra manao hoe ny vahaolana azoko aroso anao dia zao, entina mbavaka ianao, ndao ianao andeha hivavaka. Kanefa ilay tena olana fototra misy eo amin'ilay havantsika, mpiray monina amintsika, mpiray vodorina amintsika, tsy voavaraka ny tokony ho izy, ary misy zavatra nasan'Andriamanitra ankoatran'ilay fanasana azy sady hivavaka aminao, misy tingana zany arahana. Dia tonga eo amin'ny Kristy ho azy ny olona anankiray. Ny mahafinaritra dia ity hoe lasa mpino mpiara-mivavaka tamin'ny Petera sy Jaona ihany koa ilay lehilahy malemy tongotra. Ary ny mahafinaritra ihany koa dia zao, lasa nideran'Andriamanitra izy ary nanaovan'Andriamanitra fahagagana ny fiainany. Zay ilay tantara zay nisy. Zay ilay toe-javatra zay niseho. Fa ny amarana antsika azy eo amin'ny 12. 12. Asin'ny apôstôly 7:12. Anaran'i Jesosy, ary Petera no nahita tena maly ny vahoaka hoe ry lehilahy Israely, nahoana no talanjony amin'izany ianareo, ary nahoana no mandinika ahy ianareo? Toa herinay fa hamasinanay no nanaovanay azy ho afa mandeha. Toy izantsika amin'ny 11. Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitra ny razantsika, no nanome voninahitra an Jesosy mpanompony, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatrehan'ny Pilato rehefa nokasainy alefa. Tiana ambara dia zao, rehefa sitrana ilay lehilahy malemy tongotra dia nanolotra ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery amin'ny Petera. Fa tsy hoe natodiko Petera teo amin'ny fomba fijeriny olona dia tsy nieboebo na ndrehare Petera hoe zay moa zany tompoko no apôstôly ka zay nanasitrana. Fa mazava fa ambarany tenin'Andriamanitra, nanolotra ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany i Petera, ary tsy nisy zahoana firiariana tao ambadiky ny fahagagana izay niseho. Zany no zavatra nasan'Andriamanitra antsika. Fahafaran'ny tantara dia zao, tsy mbola nisy fifaliana lehibe noho izany tsapan'ny Petera sy Jaona, fa nahita fahagagana mivantana nataon'i Kristy izy, na dia mbola tsy tafiditra tao anatin'ny fiangonana azy, na dia tsy mbola tafiditra tao anatin'ilay tempoly azy. Azonao an-tsaina ve zany fifaliana hoe lehilahy malemy tongotra zatra mangataka isan'andro mivavahan'ny tempoly no indro fa nitsangana noho ny ianao zay nanaiko fitaovana ampiasain'Andriamanitra? Tian'Andriamanitra ihany koa ianao rahita fifaliana tahaka ny Petera sy Jaona. Azon'Andriamanitra tanterahana eo amin'ny fiainanao ny hoe ianao dia lasa fantsona ahafahan'Andriamanitra mampitsimbadika ny fiainan'olona anankiray mba ho amin'ny tsaratsara kokoa hatrany. Azonao atao ny mizara ny vokatry ny fibanjinanao an'i Kristy, ka afaka mibanjina an'i Kristy ihany koa ny hafa raha toa ka mety ianao. Zay ilay karazana hoe tolotra sy tinady ny filazantsara. Manolotra raha tiantsika ny handray fifaliana avy amin'Andriamanitra dia mizara hafaliana ho an'ny hafa. Raha tiantsika ny handray fitahiana avy amin'Andriamanitra dia zarao ihany koa ny fitahiana ho an'ny hafa. Ary tena tian'Andriamanitra ny atodina antsika hijery manokana ny filan'ny hafa, ary hijerevantsika ny mombamomba ny fiainan'ny olon-kafa, fa eo Andriamanitra no hanome marina fifaliana sy fitahiana ary fanambinana fahagagana mitafotafo eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Ny amarana anazy dia tiako ny amitona ilay zavatra izay nandrasin'Andriamanitra tamin'ny Petera sy Jaona. Voalohany dia zao, ny rahantsika nahita araka ny tantara, fa nanolotra fotoana hibanjinana ny filan'ny hafa i Petera sy Jaona. Tsy ambaratelo na fifaliana io. Faharoa dia zao, nanolotra teny mampahery, ilay teny manao hoe mijery anay. Ary ny fahatelo dia ity, manolotra endrika asarika. Fa ny indran-dalina aminay teo aloha zany dia ilay hoe manolotra teny mahafinaritra dia manolotra endrika asarika. Azonao tanterahana zany. Ny fahaefatra ihany koa tsy ambaratelo anankiray nahatonga azy ireo feno fifaliana sy fitahiana dia zao. Fahaefatra, manolotra finoana velona ny Kristy. Ary dia io no fa nisy ny fahagagana. Fahadimy, manolotra ny tananakavanana. Ary ny fahaenina izay namaraparana antsika azy dia zao hoe nanolotra fanasana mba hivavaka ho an'ilay lehilahy malemy tongotra teo amin'ny varavaran'ny tempoly. Ary ny farany, fahafito farany dia ity, nanolotra ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, atolory ireo isan'Andriamanitra natolotrika teo. Dia ho hitanao ny fahagagana
Andriamanitra raina io ankasitrahana feno ny teny fampisarana tito avy aminao izay mampafantatra anay fa raha tianay ny anehoanao fahagagana sy fifaliana eo amin'ny fiainanay dia sitraka ao ny heveranay sy banjinanay ny filan'ny hafa sy izay mety olana menjady eo amin'ny fiainan'ireny mpiray monina na mpiray vodorindrina aminay tsiray avy ireny. Ampio izay mba tsy hifantoka amin'ny tenanay samy irery ihany fa kosa hijery manokana ireo rahalahy sy rahanapavy eo manodidina anay. Anarao Kristy io na fanaman-kataka ny vavaka.